Avia ry Jesosy ô, avia ry Jesosy. Mitatà fa miomaka handresy zay, miomaka handresy zay. O jereo, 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 jereo fa Volokana Kana, jereo, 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 jereo fa Volokana takana. Miomana amin'izay tsika rehetra rehetra maka rano eraky ny vera ao an-trano rehetra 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 ho fafazantsika daholo ny ran'i Jesosy. N'inon'inona devoly sy ny kalanoro mpangalatra sy mpamono olona tsy hahita ny tranontsika na ny lava-tranontsika. Fafazantsika koa hatramin'ny varavarana rehetra sy ny varavarankely. Fafazantsika koa ny any an-tokontany rehetra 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 na any an-davarangana na any an-davaravarakely. Fafazantsika dododododolo ho akatona tanteraka amin'izay ny fahefan'ny devoly tsy hanana fahefana amintsika. Mandra-pahazonareo ny rano dia hanao ny hirantsika faha 639, 639. Ry miaramila, mandrosoa izao an! Kristy Kapiteny, meloa lalana anao ao aloha tafika, loza, ratra be, fitsaharana tsy misy, misikina re. Andininy voalohany ihany an, efa mahazo vera sy rano daholo ianareo amin'izany. Ry miaramila mandrosoa izao. Kristy, Kristy Kapiteny mialoha anao ao aloha tafika, loza ratra be, fitsaharana tsy misy, misikina re. Ry miaramila mandrosoa izao. Kristy Kapiteny mialoha anao. Vavaka daholo tsika aloha. Jesosy ô. Miantso ny anaranao aho. Anao ny teny. Ny teny dia Andriamanitra. Andriamanitra mahery no mibaiko. Andriamanitra mahery no miteny. Mandehana ianareo, manaova latsak'alina indray fa tezitra ny devoly ka maka namana marobe hanapotika indray an'i Madagasikara. Tsy manaiky izany ianao Jesosy. Misaotra Jesosy. Hiara-hiasa aminareo aho Ianao ny Tompo. Iaraho amin'izay ny anjelinao, ny miaramilanao hanalin-kisa Jesosy a, amin'izao indray mitoraka izao. Miaraka amin'ny sabatra, hanapatapaka ny asan'ny devoly sy ny maizina ny karanoro sy zazavavindrano rehetra rehetra rehetra. Izay rehetra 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 manana ny hasiny rehetra rehetra amin'ny fivavahana an'ny devoly, ny baomay, bombar, sy ny sisa rehetra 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 Tompo o. Reny rehetra rehetra mpangalatra vavaka, mihazakazaka any an-tokantrano any, mahery noho ny devoly satria lehibe an'ny devoly, reny ho tapatapahanay daholo, le fito loha, menarana fito loha, bibilava fito loha, dragona fito loha, lehibe an'ny devoly ho tapatapahanay. Ny fiasana mahomby indrindra Jesosy dia ny ranao. Reto ny ranao Jesosy isan-tokantrano, isam-baravarana, hatramin'ny zaza kely manana rano dododoly, vera eny am-pelatanan'i Jesosy. Ahidino amin'izay ny ranao isan-tokantrano, isam-baravarana, amin'ny vera rehetra rehetra, ho tsabanay dododoly izany Jesosy. Misaotra Jesosy. Hamasino ho rano mahery, rano mamay, Rano manapotika sy mandevona ny asan'ny devoly sy ny satana. Miaraka aminay eto ny anjelinao sy ny miaramilanao. Manamasina koa an'izany ranao izany. Ary Anao Jesosy no Tompon'ny fiainanay, Mpamonjy anay rehetra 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 rehetra. Ianao nilaza Jesosy hoe, mandehana amin'izao tontolo izao nareo torio ny filazantsara, roahy ny devoly. Ireo devoly ihany manapotika ny fiainanay sy mampahantra anay miaraka amin'ny anjelinao sy ny miaramilanao izay Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo hoe velona avy any Nazareta, mandidy ny devoly rehetra isan-tokantrano, isam-baravarana, hoe ho arovany ny ran'i Jesosy, ho arovany ny ran'i Jesosy, may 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 amin'ny ran'i Jesosy daholo nareo. Ry devoly rehetra, kalanoro zazavavindrano, n'inon'inona dia manapotika ny fiainan'ny Malagasy, manapotika ny fiainan'ny Malagasy. Zany izany rehetrarehetra izany a, ma jamba, jamba, jamba daholo izay fahavalo tady hiditra handroba ny vahoaka Malagasy rehetrarehetra satria fahavalo tsy hisy dikany ireny Jesosy. Misaotra Jesosy a. Hamonjy varavarankely izay, hamonjy lavarangana izay, hamonjy tokantrano izay, tokotany izay, ary hamonjy ny rivotra rehetra manerana an'i Madagasikara sy izao tontolo izao. Amin'ny anaran'ny ran'i Jesosy, ho alefanay any amin'izao tontolo izao, any amin'ny rivotr'izao tontolo izao, amin'ny rivotry ny Malagasy rehetra. May, may, may daholo! Any amin'ny rivotra malagasy izany a, tohanana tsy hanakely manomboka androany, vavan'i Jehovah no miteny a, Izy irery ihany a no hanatanteraka an'izany. Misaotra Jesosy a, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, misaotra Tompo. Eo an-tanàna rerako no apetrako izany ny fiainako rehetra mba tahin'ny zanakao Marobe ny fahavalo Tambelia izay ry Jehovah Ray Mpiaro mba arovinao anie. Misaotra Jesosy. Fa nanao masina anie handrakotra ny tokantrano Malagasy rehetra hatrany ampitan-dranomasina rehetra any Jesosy fa na mahery ampy ho anay ny fahasoavany. Misaotra Tompo. Tanterao ary izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Tafindry tafandrimandry daholo e, bonne nuit daholo tsika rehetra rehetra, mahereza fa ny Tompo momba antsika. Amen. Eo an-tanàna rerako no apetrako izany ny fiainako rehetra mba tahin'ny zanakao. Marobe ny fahavalo Tambelia izay ry Jehovah Ray Mpiaro mba arovinao anie. Misaotra Jesosy. Fa nanao masina anie handrakotra ny tokantrano Malagasy rehetra hatrany ampitan-dranomasina rehetra any Jesosy fa na mahery ampy ho anay ny fahasoavany. Misaotra Tompo. Tanterao ary izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Tafindry tafandrimandry daholo e, bonne nuit daholo tsika rehetra rehetra, mahereza fa ny Tompo momba antsika. Amen.